Ny raika amby telopolo desambra teo kosa no nanaingana ka ny Israela ny filohan'ny tetezamita niaraka amin'ny vady aman-janany ka raha nitatitra nataon'ny fiadidian'ny tetezamita dia anao fivainianana masina no tena antondian'izy ireo any an-toerana. Ankoatran'izay, afaka omaly dia nisy ny fianana tamin'ny filoha israeliana Shimon Peres tany Tel Aviv. Ny andinindinin'izay ary. Raha araka ny fampitam-baovao eo anivon'ny fiadidiana ny tetezamita dia noresahana nandritra izao fianaon'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina sy ny filohan'ny israeliana Shimon Peres tany Tel Aviv izao afaka omaly ny fanamafisana amin'ny fiara-miasa eo amin'ny firenena rotota. Ny fampandrosoana sy ny fitandroana ny filaminana raha araka io tatio hatrany ny tena notsindriana nandritra ny fionan'izy ireo. Ankoatra izay dia anisany koa ny vavaka nataon'ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina ho an'ny firenena sy ny vahoaka malagasy nandritra ny fandalovany tao amin'ny mur de lamentation vavaka izay nysoratany tao amin'ny boky izay napetraka tao an-toerana. Raha araka ny fantatra dia ny fahenin'ity volana ity izany hoe ny alahady avy izao no mandalo ao Paris mandray ny fiaramanidiny iverenany eto an-tanindrazana ny delegasiona miaraka amin'ny filohan'ny tetezamita. Mbola tsy fantatra kosa anefa aloha hatreto na eona amin'ny tompony andraikitra ao Frantsa ny tenany na tsia. Raha tsy ahivona dia ny iraika amin'ny telopolo desambra lasa teo no nanaingana ka ny Israely amin'ny filohan'ny tetezamita miaraka amin'ny vady aman-janany ka raha nitatitra nataon'ny fiadidian'ny tetezamita dia hanoro fivahinanana masina ny tena tindrinany any an-toerana.